Bonjour, bonjour, bonne fête à tous les chrétiens. En même temps, ny an'ity commémoration de la fin de la guerre de Indochine. Devoir de mémoire zegny en même temps ça me tient en particulier fôtony dadilako boaka amin'ny mamako nagnano la guerre d'Indochine donc c'est double récompense ninakahy zegny zegny volaniko nisy publication nataoko fôtony maro olo mi-critique zay, zay nandeha en France soit disant zay tsy tia tanindrazana, ampodiko eto raha zegny, tsy zay tsy tia tanindrazana volaniko zegny, Madagasikara agnarana anay Chatelard aty izy koa fa tsy misy raha, tsy misy anjy, tsy misy ta, direct ataondreo karaha fa kamikaze zay, karaha fa kamikaze or que dadilahinay, dadinay jiaby ny teraka Madagasikara, tavogninay milevina Madagasikara fa agnarana fo Chatelard io fa ah ty tsy boaka Madagasikara kara karakory na nazahoandreo nationalité malagasy, Madagascar c'est le seul pays mbola mi-accepter apatride zegny, misy olo tsisy nationalité Madagascar ao, azonareo zegny, zegny nareo mivolagna ah la France raciste, Madagascar est raciste, za fa mivolagna aminareo zegny, aia nareo mahita tanàna exemple misy chinois français, chinois américain, chinois canadien, karana américain, karana français, karana mais Madagascar mavozo rô soit disant alain'ny vahiny tanàna, ireo mavozo alain'ny vahiny tanàna ah tsy mila amiagna nationalité français karana, tsy mila amiagna nationalité français chinois, tsy mila atao nationalité gasy, je veux dire gasy or que ireo ndraiky mandafo tanindrazana fa hitantsika boka zio Sakatia Tuléar jiaby donc votre leçon de fitiavagna tanindrazana patriotisme vous pouvez le mettre là où je pense azonareo zegny tsy zay tsy tia tanindrazana volagno anareo jiaby izy io koa misy opportunité miala Madagasikara la moitié ny olo a Madagasikara ao milefa Madagasikara vous respectez pas déjà un ireo milefa agnaty ranomasiny mamono faty famono faty reo milefa tanàna a azovy mivolagna raha le système fa hainareo za koa mivolagna système io a ny any koto misy olo mivolagna ah koto adala koto miady état fédéral anareo very jery volaniko anareo ly very jery fa tsy koto a ino raha nanontanianay koto karakory koto resaka confédération ao amy Suisse koto nagna magnamia exemple zay zegny raha tsy tianareo baka ny nareo fo mila ataony marigny bonjour tout le monde bonjour ny nareo fo mila ataony marigny or que fahitatsika état central depuis atsika nahazo indépendance jusqu'à jeudi Madagasikara tsy mandroso a ny nareo mila atao marigny fo heureusement tsy maro volaniko zegny fa nareo valiako fo a tsy zay tsy tia tanindrazana l'école lafo a zay midy andeha hidriky maramila mila magnefa izy koa tsisy nama olo hainay soit général soit colonel agnatin'ny maramila ao zay tsy tafidriky or que la France nagnabiagna varavarana zay avy ety anareo volagniny la France avy ety anareo a zay midriky maramila mbola miagna vola koa zay tsy magnefa a tenue pareil raha jiaby pareil donc azao tsy tia tanindrazana anareo hypocrite mandafo tanindrazana fa zay ny ny lefa ny za avenir anay karaha ataony Andry Rajoelina nivolagna zay ny volaniko za tsy mijery Andry Rajoelina qu'il est français ou pas peu importe j'en ai rien à foutre azonareo zegny za tsy mijery raha tadiaviko olo mampandroso Madagasikara. Ndre zova anao mitondra Madagascar, ça c'est fini ça, zay gasy, zay gasy, je suis fier d'etre gasy, tu vois, ça c'est fini ça dans le monde entier fa zegny, atsika mbola toujours nouvelle ancienne génération mila va zay zay gasy zay gasy, non, atsika jiaby gasy, atsika jiaby français, atsika jiaby américain, atsika jiaby noir, atsika jiaby, là y a plus ça, adala le vazaha, adala Angleterre, avy ety anareo Qatar, Mivanga PSG avy aty anareo ny nareo ndraiky alafinareo tanindrazagna soit disant nareo patriotisme tu vois raviravainareo tanin'olo vonenareo vahoaka zegny anareo fa atao hoe fitiavagna tanindrazagna a mipidiana za tsy nandeha l'école volaniko aminareo zegny za tsy nandeha l'école raha hitako sur le terrain possible tsy hitanareo a raha hitako ao mandalo à Madagascar tsy exemple zegny volaniko aminareo tsy exemple a ok tsy amiagna ta ah tsy mila amiagna nationalité gasy vazaha izy koa tsy zegny ah raviravaindreo tany jiaby azao mandrava taniny gasy io izy koa tsy anareo gasy alefinareo jusqu'à olo gasy samby karaha anareo andeha vonianareo jusqu'à anareo mandrava tanindreo donc leçon nareo azafady zegny edy volaniko aminareo edy e izy koa mbola gasy gasy pur volagnindreo de ndeha zao azovy gasy pur ao ino antseniky teny gasy zegny ino gasy aminareo azovy gasy pur ao Madagasikara ndao nareo jiaby magnano test test ADN eo hitanareo fa azovy gasy pur ao Madagasikara ao tsisy gasy pur a leçon nareo ampianara zanakanareo agny fa tsy zay aty izy ka zay mivolagna raha marigny anareo tsy maro anareo volaniko zegny tsy maro fa anareo tsy maintsy valiako fôtony zay nety volaniko aminareo edy e izy koa mbola olo ao fo nipetraka na Madagasikara olo fa velogno amy kolokolo corruption io tsy mahatondra Madagasikara anareo zay mivolagna fa za nandeha en France ke la France ivolagna aminaka à la force Madagasikara tsy zay roe la France mele tsy zay roe zay ny exemple anareo zéro zegny exemple anareo zéro au contraire zay mahay technique ny la France zay mahay technique la France zay zay tsy tiavan'ny la France zay izy io fôtony haindreo fa tanao président Macron aty maro français tsy tia Macron maro ny français tsy tia Macron zava caporal chef légion izy nandeha en Guinée nalainy tanàna anazy izy namadiky tany non c'est juste que zay tsy amaizanareo opportunité fôtony ifiezinareo raha io fôtony fitiavanareo état central io bonjour tout le monde bonjour itiavanareo état central tsy tianareo namanareo gasy ivoatra karaha ataonareo a za mijery karaha ny mahazo nationalité malagasy tsy jireko zegny au contraire tant qu'izy magnamboatra ny tanànanaka mampivoatra tanànanaka za tsy mijery zegny anareo ndraiky tsy hitany koa za mahita karany magnamboatra tanànanaka ke anareo mandafo tanànanaka ivelany volamenanaka alevanareo andesinareo agny a Base Toliara vonianareo cimetière an'olo andeha afindranareo zegny anareo fitiavanareo tanindrazana non je suis désolé tsy fitiavagna tanindrazana zegny anareo mamodika tanindrazana a anareo nianatra firy olo nitondra teo firy olo nitondra teo jusqu'à niany zavanareo Madagasikara mandroso Madagasikara iny fomba le ampodinareo aloha état central mandeha fo état central fa maty olo jiaby maty mosary vahoaka rano tsisy on est en 2025 électricité on n'a même pas accès à l'électricité stop arrêtez avec vos conneries à la con allez voyager zay ny volaniko manque éducation à Madagascar raha io kinietondreo amizay c'est l'éducation qui nous manque à Madagascar kinia voniandreo zanakandreo amizay alefandreo miétudier tsara zeny olo koa tsy éduqué tsy mahay manoratra izy tsisy le temps andeha hiady fotiny izy eo avo alo andeha amboly za andeha amboly vary za andeha amboly anao mamboly io koa mbola angalarindreo koa varinao anao mamboly lavany mbola ro koa micontrôle donc je suis désolé je suis désolé zay mivolagna aminay fa anareo tsy tia anareo tsy tia tanindrazana anareo koa mivolagna aminay zao exemple fa maromaro tsy maro volaniko zegny mais valiako fo anareo a nareo fa ha anareo watawata amy Facebook zay maramila volaniko zegny zay misy expérience zay misy expérience. zay tsy mila mamaly anareo a! Izy koa ndraiky anareo fa tia hagnano, nareo mety magnano a! Tsy forfait nareo lany eto, azonareo zegny e! Izy koa leranay zay ty hitrangana zay mitrangana, zay koa tsy hitrangana zay tsy hitrangana, izy koa marais tsy vitanay, iny problème nay fa tsy problème nareo, ary video nay ampodiko aminareo video nay nin'olo mitaregny tsy ninareo misolelaka a! Fotony toutes les catégories ao à Madagascar mitaregny que ce soit opérateur économique anao, que ce soit chef d'entreprise anao, que ce soit docteur anao, que ce soit avocat anao, que ce soit tout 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 le monde reo mitaregny dika zay Madagascar tsy mandroso ataovanareo agnatin'ny lohanareo zegny. Ha! Fa tsy raha fahitanareo ratsy mamono Madagascar, anareo no mamono Madagascar fotony nareo complice anareo tsy masaky mivolagna. Ha! Anareo mamono Madagascar. Anareo koa mazaka démocratie volaniko zegny, ambilanareo zay mivolagna, ambilanareo zay mivolagna, soit invité-nareo zay karaha ty, karaha tany jiaby. Ambilanareo opposant mivolagna ka aza fodifodinareo olo zay direct hagny fa anareo magnano zebra force anareo mandika lalagna zay koa magnano amin'ny stratégie nay olobenay teo fa niady etat federal nivonivonianareo tifitifirinareo ke zay mba olo very jery zay zio andeha hiady iza agny a Madagascar ambilafy zay miady aty natoa anareo mivolagna zay io fa hitanareo fa fa manonga etat federal jusqu'en Suisse volaniko olo mikoragna resaka etat federal, au Canada olo mikoragna resaka etat federal, aux Etats Unis olo mikoragna resaka etat federal, anareo fo agnatin'ny lohanareo mbola aleo fo atao etat central fô nanareo mpangalatra, mpangalatra anareo. Kotarisoa, io koa tsy tananareo eh. Tu vois? Io koa tsy tananareo. Ary zay tsy nangataka nationalité français karaha nataony Rajoelina anao io. Ampodiko aminao zegny. Tu vois? Zay tsy nangataka nationalité français. Zay français par filiation. La plupart any gasy izy koa nagnamboatra taratasindreo Reo fa ny tsy ny volagniny Didier Ratsiraka non, volagniny sasany non, nagnino président la plupart am président jiaby milefa en France? Nagnino? Ah! Ary zay tsy nilefa, ampodiko aminao zegny, tianao anao angala place nakahy fa malheureusement anao tsy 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 possible, ah! Anao zio Hikarama 1500 euros aty soit hikarama 100 euros à Madagascar mais tu n'as pas l'opportunité c'est la jalousie ça Koto tu vois la jalousie nao io tsy vitanao raha zegny ah mais bon toi je t'écarte fa izy fo fa nivaliako anao karaha igny edy eh igny izy ro mivolagna io tu vois nilefa zay zay ty tsy nilefa depuis 2017 jusqu'à 2023 fin 2023 za aty ta Madagascar tsy nilefa tsy nilefa za mahavita mipetraka tsara volaniko mihina retraite naka tous les mois latsaka retraite naka fa fitiavako Madagascar fitiavako Madagascar ah zao masaky vola amza fa za tsy tia Madagascar ah fotony za nahazo opportunité za tsy nampianarin'ny gasy tagny za nampianarin'ny la France ke Za tsy andeha a! Même ray aman-dreniko niady tamin'i la France reo nivolagna je ne veux pas anao k'aza mipetraka eto à Madagascar anao mialà eto a! Fôtony gasy fa karaha io volaniko aminareo zegny gasy fa karaha io. Io k'aza valiagna zokibe io tu vois io volaniko hitanao araiky fô zava firy olo eto araiky fô le mivolagna. Araiky fo tu vois fôtony jalousie io jalousie après amizay io resaka olo hifegna andeha hi contre antsika fa antsika tsy mijery de toute façon il fallait s'attendre antsika mila mizaha zay fa hitandreo fa manonga loatra antsika zio Malheureusement on donne aujourd'hui Madagascar c'est chacun pour soi za avy Andry Rajoelina mivolagna za nangataka nationalité français vla e pour l'avenir de mes enfants ke za adala za tsy nangataka ray aman-dreniko fa français a azovy ra anareo anie raciste volaniko zegny anareo mivolagna zay io anareo tegna raciste a babako Razatovo. Mipetraka Ambilobe, fotony za tsy nitondra agnaran'ny babako ke, za tsy gasy, tavoaginakahy milevigny agny ke, za tsy gasy, azonareo zay a, normalement anao koa petraka Madagascar ka teraka Madagascar C'est comme ça anao tokony mahazo un moment donné nationalité malagasy fa tsy agnaragnanao i ra ra raha tsy haiko azovy andria tsy haiko azovy io atao hoe malagasy anao c'est pas comme ça c'est fini ça il faut s'ouvrir dans le monde ah on est en 2025 Fa 2025 atsika fitiavanareo tegna io basy eky zegny boka ataonareo etat central io tsy ambelanareo olo miegny normal karaha tsika mila anareo fo miegny je suis désolé ça ne marchera plus ataovy agnatin'ny lohanareo zegny fa anareo volagna mila miova toetsaignintsika toetsaigninareo tsendriky voalohany anareo mpitondra voalohany hivoà toetsaigninareo hivoatra eny fitiavantegnanareo ambilà Ah! Avy le 26 juin, raha haiko aminareo, liberer-nareo prisonnier politique jiaby. Ah! Anareo koa mbola tia tia hikoragna amin'olo, anareo boka nagnano étude, soit disant diplôme nivangaigna. Ah! Nivangainareo diplôme-nareo, donc basy eky igny, basy. Ah! Ny ahy mikoragna, soit disant samy malagasy, samy malagasy, samy malagasy, ah vivez aty allez ah! Hamono malagasy ty, hamono ah gasy ty fôtony izy nde za emmerden'olo, za tsy mahay teny officiel zegny, teny haiko boaka Diego, za olo boaka Diego, izy koa tsy mazava aminareo c'est votre problème c'est plus le mien ah! Ary ampodiko aminareo agnatin'ny constitution volaniko zay Mbola tsy niova constitution, langue officielle c'est malagasy et français. A malagasy et français. Reo tsy mivolagna malagasy ny merina ao. A atsika firy ethnie? Firy ethnie? Donc ao fo zegny atao malagasy fa zay tsy miteny officiel ty tsy atao malagasy. Jamais de la vie, ça vous l'aurez pas. Io tsy me azova amizay mampiady. Azao magnano incitation à la haine, c'est vous! Système club 48, système élite mais ils veulent s'accaparer tout le bien de Madagascar, donc c'est fini ça, arrêtez, arrêtez! Madagascar tsy handroso zegny izy koa mbola karaha io fô, Madagascar tsy handroso, jamais de la vie! Exemple za magnano maramila gasy, za misy expérience, Nahazoko tamin'ny français? Jamais de la vie! Jamais de la vie! Za hagnano maramila gasy, za ni voyage, tous les voyages que j'ai fait, jamais de la vie! Il faut s'ouvrir au monde. Arrêtez de dire ah samy malagasy, atsika ty malagasy, ah malaka aminareo mivolagna zegny, malaka anareo mivolagna zegny fa mitomboko meso gasy karaha ataonareo, ah malaka aminareo eh, igny ndraiky vitanareo tsara, ah Donc je suis désolé za tsy mahay magnano hypocrite za tsy mahay magnano hypocrite volaniko zay za tsy mahay magnano hypocrite io amizay nareo mivolagna ah côtier magnasasa borizano parce que c'est vous qui veut parce que io raha tadiavinareo anie raha tadiaviny le mpitondra atsika madinika amizay ampiadiviny ah atsika madinika amizay magneky boka atsika fotony tsy nagnano étude privé d'instruction privé d'éducation ah Raha jiaby tsisy raha manjary ao Madagascar, ino raha manjary à Madagascar ao? Ino raha manjary à Madagascar? Pas plus tard, pas plus tard qu'il y a même pas une semaine fa tatra koa roa eh, andeha Mayotte agnatin'ny bateau. Za zala megnatra tanàna indesiko ma mivolagna raha karaha zay tatra ao à la Réunion, à Maurice edy, à Mayotte edy andehanagna. Sérieusement? Ino raha tsisy à Madagascar ao? Ino raha tsisy à Madagascar ao? Ah! Donc je suis désolé. Voilà. Zegny bonne fête anareo jiaby. Et tsy ataoko lava volaniko zegny, je respecte les gens volaniko, za mi-respecter olo jiaby fa arrêtez avec votre hypocrisie là. Basy anareo koa tsy si vous voulez pas s'ouvrir au monde volaniko zegny nefa nareo fa eto zava karana, chinois jiaby misy nationalité français eto à la réunion. Madagascar ah! Zay gasy, zay gasy, avy eh, ah ty Antandroy vangoko tompoko meso ty, ah ty Antomoro vangoko tompoko meso ty, ah karaha zegny fomba antsika, ça il faut. changer cette mentalité là tu vois, arrêtez de priver les gens de l'éducation eo amizay manipuler anareo reo, tsy karaha zegny, tsy karaha zegny ah, on est en 2025, base zegny, Madagascar seul pays magnano apatride volaniko aminareo ah, seul pays, misy sasany tsisy nationalité feky reo ah, vous vous rendez compte de ça ah? Non, je suis désolé. Franchement, tianareo volagna anakahy, tsy tianareo, c'est la même chose. C'est la même chose volaniko zegny. C'est la même chose. Mais za tsy miala amizegny. Fôtony za nahita expérience volaniko zegny. Ary za ny voyage. Za nandeha Suriname volaniko aminareo zegny. Chinois agnatin'ny la forêt be tsy hainao baka ero or que Suriname zay zala tsary ni coloniser la Chine e. Azonareo zegny? Misy nationalité surinamien chinois. Karany koa karaha zegny. A zavanareo Hollande, zavana même l'Allemagne, même l'Allemagne noir ça devient or que l'Allemagne ino colonisé n'Allemagne. Ah les noirs ils deviennent allemands. Ah en Australie, nagnino namboarina Australie état fédéral? Pourquoi? Parce que nisy la guerre aborigène jiaby depuis regninareo aborigène contre non nataondreo état fédéral fotony état central teo magnafody raha jiaby zegny problème ny gasy. Anareo ndraiky mivolagna mila intellectuel, intellectuel boka ia tadiavinareo? Hein? Intellectuel boka ia? Toetraignitsika io voa sérieusement mentalité ny gasy mila miova. Ah gasy jiaby eo tsisy merina eo, tsisy zegny eo, tsisy karany eo, tsisy chinois. Gasy izy koa fa mipetraka Madagasikara, nilevigna Madaga, milevigna Madagasikara, tavogninao ao a Madagasikara anao gasy. Taovagna ty lohanareo zegny karaha Andry Rajoelina mivolagna ah izy français bla izy français, ça c'est son problème, il a le droit. Anareo zio koa misy droit ke tsy alainareo. Anareo zio misy droit alefa soit États-Unis soit Canada. Firy gasy milefa, firy gasy milefa? Nagnino ro jiaby amizay milefa eto en France? A zany tsy nilefa, tsy nilefa, nisy opportunité nangala zavanareo. Misy tsy haiko viavy 17 ans, 18 ans, 19 ans manambady jusqu'à matoela jusqu'à 80 ans itiandreo zy fa mi mizaha avenir andreo zay. Nefa volagnin'Andry Rajoely za nangala nationalité français zay, nefa za tsy mijery izy nationalité français. Raha tadiaviko amin'Andry Rajoely mampandroso Madagasikara tout simplement. Raha zeny tsy vitany zeny za micontra izy. A raha zeny tsy vitany de tout simple raha volaniko. A ambila olo jiaby misy opportunité volaniko aminareo zegny. A ambila tsy haiky, c'est pas parce que izy zanaka général ke izy agnabognabony tsy haiky zanaka no olo ambanivolo. Non, jamais de la vie, c'est pas comme ça, c'est pas comme ça. Donc arrêtez l'hypocrisie, tsy mandeha aminakahy eto franchement zeny volaniko. Izy koa mbola gasy soi disant surtout ro mivolagna za gasy, za gasy, za gasy hitondra Madagasikara, jamais de la vie volaniko zegny, jamais de la vie. Raha vaigny Madagasikara volaniko, il faut tout raser et reconstruire franchement. Fôtony mentalité tsika fa grave. Atsika koa farany raciste e, tsao tsy hainareo, atsika farany raciste, gasy ty farany raciste. Ah donc arrêtez de traiter ah vazaha, chinois raciste, karany raciste, gasy raciste. Ah donc stop, arrêtez. Ah fôtony tsy agnarana ana agnarana anazy fo, agnarana anazy fo tsisy agnarana gasy. Non, je suis désolé. Bien sûr, mon frère, tu es malagasy, ataova agnatin'ny lohanao, tu vois. Ah, tu es malagasy, tu parles malagasy. Ah ataova agnatin'ny lohanareo zegny. Izy koa fa milevigny tavogninareo ao anareo koa fa teraka ta Madagascar, vous êtes malagasy. Cette mentalité il faut changer. Voleza fôtony ireo soi disant zay malagasy zay baka ireo voalohany mandeha mitetitety province jiaby, mandravandrava tanin'olo jiaby, alafondreo, alafondreo tany tandreo vangalandreo gasy karaha ataondreo, gasy karaha ataondreo. Donc je suis désolé, arrêtez vos hypocrisies. Zay ny volaniko nalefako fotony misy olo zay ny volaniko zay aty mivolagna amy maro amin'olo maro olo agnabo agnatin'ny politique mitondra firenena etat federal confederation volaniko aminareo zay zay mikoragna tamindreo fa reo mivolagna anareo raciste gasy oui gasy raciste volaniko. Voilà zay ny vidéo tsika merci am Koto nagnano na nagnaboaka exemple par rapport am la Suisse mbola ho avy ato koa misy un italien koa mbola hivolagna ato tu vois zay magnano moramora fô izy koa ndraiky anareo tia lomay plus que zay magnano tsisy problème zay volagna ah anareo watawata am Facebook io koa ny ninay hein crédit nay koa ny zoe tu vois anareo koa tia hagnano magnova anareo koa ndraiky tia hangigny mangina tu vois. Nareo koa tsy mahazo délestage io ka aza mitaraigny, mangina ao fo tout simplement. Voilà, zegny izy, bonne fête à tous, merci encore.